maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny ora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Fifaliana ho antsika ny ombona eto an-tranon'Andriamanitra amin'ity maraina 10 Jona 2020 ity. Ndeha hitsangana hideran'ny tompo amin'ny salamo 7:1 andininy voalohany hatramin'ny 5 aorian'ny vavaka vao hipetraka ianareo. Salamo 7:1 sy ny hira 7 fideranan'ny tompo. Hoy ny mpanao salamo: misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaoran'i Jehovah ary fanahiko, ary iza misy adoninao ny fitahin'ny rehetra, izay mamela ny elokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny ainao tsy hidina ny andavaka, izay manarona famindram-po sy fiantrananao, izay mahavoky soa ny vavanao, ny fahatanoranao modindray toy ny an'ny voromahery. Amen. Iombona amin'ny vavaka isika. Ry Andriamanitra ray mpamorona anay io, misaotra anao izahay fa manendry ny momba anay hatrany am-boky ianao, ary mametraka ny tanam-pitahinao aminay tsiraray avy sy ny ankonanay ary ny fiarahamonina ijoroanay. Mideranao izahay noho ny haben'ny indrafonao ary tsy misalasala ankehitriny, manonona ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy, angataka ny famelan-keloka noho ny asa famonjena efa vitany teo amin'ny hazo fijaliana. Ray mahery io, ianao no anadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ary hamafy eo natrehanao ny tsy fahatanterahanay. Eto koa izahay no mangataka ny fanahinao masina, mbola omba ny fiangonana izay miantso ny anaranao, mivory amin'ny anaranao, mba ho ivon'izao fotoana izao ianao, ary hampandrehana indray ny sitraponao amin'ny alalan'ny soratra masina izay hovakiana sy hotoriana aminay. Mitenena ry Tompo, miaino ny mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Salamo 4:1 manomboka eo amin'ny 4:20 hatramin'ny 2:30. Salamo 4:1 andininy 4:20 hatramin'ny 2:30. Amin'ny anaran'ny Tompo, endreny hamaroany ny asanao, Jehovah, fa endrena anaovanao azy rehetra, enika ny zavatra nataonao ny tany. Indro ny ranomasina sady lehibe no malalaka, any no misy zava-metsiketsika tsy tambohisaina, dia zava-miaina na kely na lehibe. Any no alehan'ny sambo sy ny trozona, izay noforononao ilalao any. Ireo rehetra ireo miandry anao, mba omenao ny haniny amin'ny fotoany. Manome anao dia manangona izy, manokatra ny tananao ianao dia vokony soa izy. Manafina ny tavanao ianao dia raiky tahotra izy. Alainao indray ny ainy dia maty izy ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy, ary manavao ny tarehan'ny tany ianao. Ho mandrakizay anie ny voninahitry Jehovah. Aoko Jehovah hifaly amin'ny asany. Jereny ny tany dia miorooro, tendreny ny tanany tendrombohitra dia midonaka. Amen. Ray masinao, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Karatra mofinaina arak'izay fanovakiana teo dia nitondra antsika ao amin'ny salamo 4:1 andininy 4:20 hatramin'ny 2:30. Salamo 4:1 dia mitantara na mihira indrindra ny amin'ny famoronana, ary hitantsika amin'izay anjara vaky tentsika amin'ity tontolo andro ity ny fanambarana amin'izany. Tsy nijanona teo amin'ny famoronana fotsiny ny fanambarana ny mpanao salamo, fa tonga amin'ny filazana hoe mikarakara ny isan'androntsika Andriamanitra, ary mitantana sy mifehy manomboka eo amin'ny fahavelomana, ny fahafatesana, ny fanavaozana ny fiainantsika hatrany hatrany. Manapaka amin'ny fahefan'ny Tompo, izay ho resantsika dia ny hoe miaina eo ambany fitantanan'Andriamanitra isika, ary miaina eo ambany fiandrianan'Andriamanitra. Miresaka ny amin'ny fitantanan'Andriamanitra sy ny fiandrianan'Andriamanitra izao perikopantsika izao. Eo ambany fitantanan'Andriamanitra isika. Andriamanitra no mitantana, mamelona antsika.
ny andiny ny 420 hatramin'ny 920 no ahitantsika izany azonareo verenana vakina eo ambany masonareo ry havana. Ireo rehetr'ireo miandry anao mba homena no haniny amin'ny fotoany. Raha mamaky sika dia ny hoe endreny hamarony ny asanao Jehova o, fa endrena anaovanao azy rehetra. Milaza ny momba ny troziny izy hoe milalao any an-dranomasina ny troziny, manomboka amin'ny atao hoe biby farany kely indrindra, inona ny fantatrao mpanatsy l'Afrika, ka hatramin'ny trozina zany izay etretina ho lehibe indrindra dia jereo tsara fa eo an-tanan'Andriamanitra ary karakarain'Andriamanitra. Ireo rehetr'ireo miandry anao mba homenao haniny amin'ny fotoany. Hoy ny Matthieu 9 aza manahy ny amin'ny ainareo nosotronareo no hotafianareo. Moa ny aina tsy mihoatra no hanina va? Tsy njovy ny voro-manidina fa tsy mba mamafy na mijinja na mitaona ho any an-tsopitra ireny, fa ndray nareo izay ny an-danitra mamelona azy. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, eo amin'ny sehatra ara-bahatra dia misy ilay atao hoe antoka 3 volana aoriana ny ividiananao entana anankiray na herintaona na 2 taona dia falifaly ery isika. Raha simba zany ity dia azo entina veranty aminareo. Fa ny tompo rehefa namorona izy dia antoka mandrakizay. Zay mbola tsy saintsainao akory dia efa napetrany ho voantoka mandrakizay. Miantoka ny fiainantsika isan'andro sy mandrakizay Andriamanitra. Izany no ambaran'izao soratra masin'izao amintsika. Misy olona maro matahotra na ny voky ny trano azy, matahotra ny amin'ny rahampitso, be fanahiny ny amin'izay tranga, ary ao anatin'ny toetry ny asa mety hoe milangilana izy dia mikorotana ny sainy. Ho tavela eto ave sa tena ho tsy hoandry-zareo? Ndrendray rehefa manakaiky ny fisotro-dronono dia mitebiteby ny olona. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, efa azo antoka mandrakizay ao amin'Andriamanitra, mihoatra noho ny fiainan'ny trozona sy ny biby farany kely, ny fiainantsika zanak'olombelona. Mety be fanahinany amin'ny moavin'ny zanantsika sy ny taranantsika koa isika eo anatrehan'izao tontolo izao tena masika, eo anatrehan'ny zavatra rehetra mitranga. Mety tsy ahitana ny hoe anahoana tokoa moa zany ny taranakay, ireto zaza mianatra ho aiza izy ireo. Izany no mbola ambaran'ny soratra masina amintsika fa mitantana ny fiainantsika Andriamanitra. Ny adidintsika miasa ny fahamarinana, mivavaka amin'ny fahatokiana ary mandeha eo ambany fitantanan'Andriamanitra. Ny fiainantsika rehetra ry havana dia tsy ivela ny fitantanan'Andriamanitra, na ny fiainana amin'ny sosamora ao ny tanan'Andriamanitra, na ny fiainana misy olana tsy ivela ny fitantanan'Andriamanitra. Zany tsy hoe tsy misy olana verimberina amintsika mandrakariva zany, fa tsy misy olana ivela ny fitantanan'Andriamanitra, tsy misy fiainana ivela ny fitantanan'Andriamanitra. Ny 420 hatrin'ny 920 dia milaza amintsika hoe miaina eo ambany fitantanan'Andriamanitra isika. Fa raha eo amin'ny 720 hatramin'ny 230 kosa dia azo ilazana ny hoe miaina eo ambany fiandrianan'Andriamanitra isika. Andriamanitra ny tompo ny fahavelomana, tompo ny fahafatesana, ary manoratra ny tantaram-piainantsika tsirairay avy. Izany no ambarana eo amin'ny 720 ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo. Manafina ny tavanao ianao dia iraiky tahotra izy, alainao indray ny ainy dia maty izy, ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Maniraka ny fanahinao dia ary izy, ary manavao ny tarian'ny tany ianao. Efa eto amin'izao tontolo izao isika mety miatra ny fahafatesana, fa hoy ny tompo maniraka ny fanahinao dia ary izy, manavao ny tarian'ny tany ianao. Tsy mijanona eto amin'izao tontolo izao havelomantsika ankehitriny ny fiainantsika, satria ny fiandrianan'Andriamanitra dia manapaka hatrany ambadiky ny fahafatesana. Mbola miasa izy ao ambadiky ny fahafatesana, maniraka ny fanahiny izy dia manome fiainana vaovao ary manavao ny tarehin'ny tany. Indraindray ry havana dia mieritreritra hoe vita ny fikarohan'ny zanak'olombelona ny fiainantsika.
tena mateiderany hoe misy fikaroana mamoaka voka mpikaroana vaovao hatrany ara-pahasalamana, ara-teknika, ny ara-pisainana azy efa misy ny hoe fahiratan-tsaina voatr'olombelona fa tsy mbola nafefy ny atao hoe fahavelomana sy fahafatesan'izany. Anontany hoe ny fahiratan-tsaina voatr'olombelona Roviana no faty mahita valiny ve izy mba andramo hoe efa nanandrana ve ianao rehefa manao fikaroana tsika dia miditra any fa makaroa fa tsy voavaliny zany riavana. Mbola misy fetra izay heverina ho fahaizana ambony ny fahaizana ianteherany zanak'olombelona. Ary Andriamanitra no manapaka amin'izany rehetra zany. Andriamanitra no mandidy ny fahavelomana, ny fahafatesana, ny fanavaozana ny fiainanao. Misy olona tena miezaka mafy mba ho salama mandra-pahafaty. Misy olona miezaka mafy mba tsy ho tratry ny tampoka, nefa izy indrindra ny tratry ny tampoka. Tsy voafehantsika mihitsy ny trangan-javatra eo no anen'Andriamanitra ny fahefany, manapaka ny tantarany tsirairay. Tsy voafaritra ny tampoka iseho, misosa dia misosa ny fiainanao, milamina dia milamina ny fahasalamanao, fa ny tampoka dia tsy voafehanao. Izany no anen'Andriamanitra ny fahefany ry havana. Tsy misy kisendrasendra, tsy misy zavatra atao hoe tampoka ao amin'Andriamanitra fa mitsika no lazainy zany, efa voalahatra Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra. Tsy ny zavatra miseho, na olona manodidina antsika no mamaritra antsika, fa tena Andriamanitra sy ny fiandrianany mihitsy no mamaritra ny faritry ny fahavelomanao, ny fotoana ny fahafatesana, ny fiavaozanao sy izao tontolo izao. Ety ampamarana ny riavana eo ambany fitantanan'Andriamanitra isika dia karakara ny isan'andro sy mandrakizay. Eo ambany fiandrianan'Andriamanitra isika, izy ny tompo ny fahavelomana, manapaka ny fahafatesana ary manoratra ny momba antsika tsirairay avy. Ninina mitranga azamana fa eo ambany fitantanan'Andriamanitra, eo ambany fiandrianan'Andriamanitra isika. Zao no teny ataontsika raha hiatrika ny andavanandrontsika. Tsy irery aho fa mitantana Andriamanitra, ary ampinako hoe tsy very aho fa eo ambany mason'Andriamanitra, tsy very aho fa eo ambany fahefan'Andriamanitra. Mikarakara antsika isan'andro ny tompo, manapaka ny fiainantsika, manontolo ny tompo. Raha miteny izany dia mandeha mahatsiaro an'i Jesosy Kristy, ilay natolotr'Andriamanitra hitantana antsika hatramin'ny mandrakizay, ary antoka ny fiainantsika eto ka hatrao amin'ny lanitra vaovao, tany vaovao. Atoloran'i Jesosy ny fiainantsika. Amen. Hivavaka isika. Manohy izao fiaraha-mivavaka izao izahay tompo, ary faly indrindra satria nasehonao indray tamin'ity fotoana ity, fa manapaka amin'ny fahefanao ianao ka mitantana ny momba anay sy ny manodidina anay amin'ny fahendrenao. Fahendrena nanaovanao ny zavatra rehetra, fahendrena no hitantananao ny zavatra rehetra. Mikarakara anay isan'andro sy mandrakizay ianao. Misaotra anao koa fa nampandrenesinao anay, fa eo ambany fiandriananao ny fiainanay, manapaka ny amin'ny fahavelomanay manontolo ianao, mandidiny amin'ny fahafatesana, ary manamboatra sy manavao ny fiainanay isan'andro mandrakariva koa. Mba tianay ho tanteraka aminay ny teninao, ary raisinay amin'ny finoana zany raha makivaky ny tontolo andro izay, dia saha izay miteny hoe tsy atahotra fa eo ambany fitantananao, ary tsy ho very fa eo ambany fahefanao. Raha eo atolotra ianao ny fandaharam-potoananay amin'izao herinandro vaovao izao, mafisy aho reny ny finoanay mba hiasanay be ho anao, hijoroanay vavolombelona ho anao mandrakariva, ary ataovy malitsapa ny fitahim-panahy avy aminao izahay. Arovy ny fahasalamanay, jereo indrindra ireo tratry ny fanahintainana amin'ny nofo, naizanaiza misy azy ireny ka hitondray fanasitranana amin'ny tana maherinao. Havelao heloka mba hatsiaro fahasitranana ara-panahy koa. Omeo fanantenana ireo manamanjo, dia hiaraka aminao miatrika izany fahoriana manjo azy zany. Io no olana mety mahazo anay, na mahazo ny manodidina anay,
tompo entsinay ambavaka ireny zavatsarotra ireny mba hampitombo ny finoanay ary ampiorina anay bebe kokoa eny ampahatoky anay fa manana fahefana eo amin'ny zavatsarotra mianjady aminay ianao. Jereo tompo ny tojo fifaliana aza velanao hifalirerina andeha araka an'izao tontolo izao ao anatin'ny fifaliana izay atolotrao fa ataovy mahay mankasitraka anao ary manavao fandroratena koa ho vavy olombelonao mandraka riva. Ny firenenay apetraka eo am-pelantananao, ny fiangonanao izay miezaka amin'ny fanompona ny asa fijoroana vavy olombelona dia ianao no anamafiorina koa ny fandroratena ny tsirairay sy tany fijoroany ny fiangonana amin'ny fikelezan'ny aina amokatra be sy tsara ary maharitra ho an'ny fanjakanao. Jesosy Tompo, zanak'Andriamanitra ny amin'ny finoananao izahay ary faly indrindra miombona amin'ilay vavaka ny zanak'Andriamanitra manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany ho takiny ny an-danitra meo anay n'io ny anina sahazao anay ary mamelany erokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny fahatokina ny jodrantononona amin'ny anaran'ny Tompo. Aza manay na inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fonana mba misaora no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra.